azadino izy mirahalahy fa iditra ao anatin'ny fakandrifitry ny mpianatritsika zao lasa matahotra zany ianao na ivoaka ny eny fa na dia izay olon-dehibe indrindra moa fa ny zanakitsika matahotra ianao ny andefa n'le zazaka rivotra satria nray aman-dreny mbola mperinasa daholy noho ny zao anton'izao tsy en sécurité anao zany mise sentira zany ianao androany hoe tsy en sécurité nefa misy mpitondra eto amin'ny tany sy ny firenena izay mpitondra miaramila dia gaga zany hoe miandry tena miandry fandraisana fanapa-kevitra entitra sy fianavany aminareo a ny vahoaka malagasy fa androany kosa aloha raha ny tenako manokana tsy afaka satria tsy ampy ny angam-baovao eo ampelantanana ka ilazako hoe iranona na iranona mety azo itreretina konge hoe mety avy ao anatiny ihany no mampatonga an'izao zavatra zao hoe satria mety misy mieritreritra hoe ianao dia atreto amin'ny transition ihany fa izay no mieritreritra hitatana an'ireo avy eo rehefa tonga ny fifidianana azo itreretina zany zavatra zany ny atsotra be matsotra be alahy dia zao misy fola le fitenenana hoe tsara ny tantara efa nisy le izy 7 ary nentina mihitsy nanozongozonana amin'ny président Eratsonary Mampianina tamin'ny vanim-potoana mitentsika hoe miaramila ny mpitondra raiso ny anjaikitra mandray anjaikitra age miaramila io manao an'le izy misy age mipatrouille amin'ny alina misy age amin'ny etoandro fa zavatra mampanitikitikanay amin'le izy hoe fa maninona le zana-bahoaka mihitsy no lalovina ao anatina tontolona politika maloto zay zany no mampametsa-panontaniana ana le zanaka vahoaka no vonoina no ny amam'le hoe itiavana sezakesahana ho any amin'le seza raha miteninareo manao hoe tsy mpitondra teo zange tsy miteny mihitsy hoe rajoelona tenany fa mpitondra teo aloha zay nandimbiasa ny reto satria mialatsiny am'le fiteniny tanoa hoe lako tapoka le fanonganana reo mbola nieritseritra ny mbola itondra na ny député na ny fitondrana rajoelona sy ny manodidina azy io teneniko mbola nyteny ro tam'izany afaka mbola ampina 2030 2050 ary izy mitondra ny tenako moa dia fazavitena Florent Robertin izay miparitaka amin'ny réseaux sociaux fa nanao perquisition ny tena marina dia naheno renseignement zahay efa elaela renseignement io no efa haino ary miezaka zahay efa napita amin'le tomponandraikitra fa tsisy valiny de le zavatra koa miankina be amin'le fiainam-pirenenatsika fa tsy hoe zavatra moramora na zavatra hoe mba hoe zavatra azo leferina mahakasika an'le lazain'zareo fa perquisition lay toko de tsy nanao perquisition fa nanao hoe amin'ny maha citoyen malagasy dia saropiaro an'ity tanindrazana ty any tanindrazana raha manana ty ary tsy ny vatatenako zao mihitsy ro nandeha hoe hôtera principaly an'le zavatra natao tao fandesaka amin'le namana hoe mba andaotsika mba miresaka amin'le namana hoe andao iverifie fa na de zavatra misy ary zany fa zava-dozao atsika zany satria misy sinomanao sky mine misy resaka vola amina miliara sy ny tariny zany tsy marina tsy marina ary zahay tsy nanjay an'izany fa navadiky ny ereo politika be le resaka navadiky ny ereo hoe satria izao mihitsy zany ro tean'ereo hoe holotoina na ho simbaina inareo dimy mirahalahy efa misy zavatra tena efa urgent ve de tena zavatra hahafaty de mbola handeha hangala mandat fa tsy hanao an'le hoe resaka hoe fanontaniana sy ny tariny zahay amin'ny maha citoyen malagasy anay